Ravana malalo amin'ny tompo tonga amin'ity andro alarobia 9 Novambra 2020 isika dia andorana ny mofinaina ho antsika ao amin'ny Ezekela 3:30. Mivavaka aloha isika. Feno fiderananao izay raha io fa todinay amin'ity andro alarobia 9 Novambra ity. Vitanao tokoa ny tantana ny fiainanay nampaheranay ary manomana anay isan'andro san'andro amin'ny andrainy mpamonjy. Dia mandray ny fomba-pananay tompo. Mananay fahavonana andray an'ny mpamonjy. Saotra Jesosy teny tomponofo. Amen. Ezekela 3:30 no anjara mofinaina atsika. Ezekela 3:30 amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga tampoka ny teny Jehova nanao hoe zanak'olona maminaniny amin'ny amelezana ny mpiandry ny Israely. Eny maminany kataova amin'ny hoe zao lazain'i Jehova tompo. Loza ny mpiandry ny ondry ny Israely zay mamateny. Moa tsy ny ondry va no tokony andrasan'ny mpiandry. Ny taviny dia hoaninareo, haninareo, ny volony tafianareo, ny nafavy nonareo, nefa ny ondry tsy mba andrasanareo. Tsy manatanjaka ny malemy ianareo, na manasitrana ny marary, na manamatra ny folaka, na mampody ny lohariny, na mikatsaka ny very, fa loza loatra ny fampanomponareo azy. Dia miely izy satria tsy misy mpiandry. Rehefa miely izy dia tonga revy ny bibidia rehetra. Mirenireny eny an-tendrombohitra sy eny amin'ny avoana andrandaina rehetra ny ondry. Eny any amin'ny tany rehetra no ilezan'ny ondriko ary tsy misy mitady na miazy. Koa mino ny teny Jehova ianareo mpiandry ondry. Raha velona koa ho Jehova tompo noho ny nahababon'ny ondriko sy ny nahatongavan'ny ondriko rembon'ny bibidia rehetra, satria tsy nisy mpiandry izy, fa tsy nitady ny ondriko ny mpiandry, fa ny mamatena kosa nataony, ka tsy namahana ny ondriko. Dia mino ny teny Jehova ianareo ny mpiandry ondry. Zao ny lazain'i Jehova tompo, indro avy amely ny mpiandry ondry aho, dia ampamoako ny amin'ny ondrika izy, ka isoko tsy andro ny ondry intsony, dia tsy hamahana tena intsony ny mpiandry ondry, fa vonjeko no mivava ny ondriko mba tsy ho azy ny hohanina intsony. Ny masonao manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny mpiandry ondry sy ny ondry no voalaza eto amin'ity Ezekela 3:30 nahavariana eto dia ny mpiandry ondry tsy niandry ny ondry araka izay mampiandry ondry azy, fa inona nataony? Ny mamatena. Ny mamatena. Ny mpiandry ondry dia riavana dia ilazana ny olona mpitarika teo amin'ny firenen'i Israely. Mpitondra ny lazana azy. Ary ny ondry dia nivoaka eto. Moa tsy mitovy amin'izany va ny fiainantsika ankehitriny sy zava-misy aty amin'izao aty. Ny mpitondra dia tena mahazo ny tombontsoa maro samihafa, fa mivahoaka entina dia fahadiran'ovana andro aman'alina. Eto dia nanapa-kevitra Jehova fa izy mihitsy ny andro ny ondry, ka tsy hamahatena intsony mpiandry ondry, fa vonjeko eo mivavany ny ondriko mba tsy ho azy ny hohanina intsony. Vonjeko eo mivavany ny ondriko. Miasa mihitsy Andriamanitra mikendry sy hasoa ny ondrin'Andriamanitra. Izy mantsy le mpiandry tsara izay nanolotra ny tenany hamonjy ny ondry. Tanterahany tao amin'i Jesosy zany, vita mihitsy ny nanafaka ny ondry tao mba vahoany faratsiana sy ny fahafatesana vikany nanala azy tao ka nanadra azy amin'ny fanjakana be voninahitra, dia ilay fiainana tsara indrindra dia ny eo amin'Andriamanitra. Koa ambarao sy torio fa Jesosy le mpiandry tsara izay nanolotra ny ainy hamonjy ny ondry. Amen. Saotranao izay raha eo fa miharihary eto ny ataon'ny mpitondra izay mamatena fotsiny, tsy mampatanjaka ny ondry, sady manjakazaka amin'ny fialasana. Soa ihany fa misy an'i Jesosy mpiandry tsara izay manolotra ny tenany hamonjy ny ondry.
Tonga izy ananany londra fiainana sady ananany londra ity. Atao velomana andray izany mpamono izany. Ny fompananay indrindra amin'izao akatoky ny fiviniandro krismasy zao sy ahatserovana indray na mangino ny tany sy nanafahanao ity zao tontolo zao ty teo ambany vahony faratsiana sy nanandratanao azy miala tao amin'ny fahafatizana. Dia inay nyanolona indray ny vavaka nampianaranao Jesosy manao hoe anay zay nadana masina ane naranao tonga ane ny fanjakanao atao ane sikaponao ity tany tahaka ny an-danitra ny anina sahazo anay mamelany elokay tahaka namelanay zay noloka taminay aza mitondranay fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy manao fanjakana sy le avonahitra aminak'izay. Amen. Tanterahany avondrina amintsika anie zao tsodrano tononona amin'ny naharaisana karafanamaso zao raisany fifaliana sy finoana ary fanantenany izany. Andriamanitra ny fahasoavana rehetra zay efa niantso anareo any amin'ny voninahiny manak'izay ao amin'ny Kristy efa niaritra foriana vetivety ianareo dia izy no tanteraka sy ampiorina ary ampitretra anareo ary izy no anafaka ny ondry eo ambavahon'ny fikambondry izay mamahatena ho azany ny fanjakana mandrakizay manak'izay. Amen. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra re ihany amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Amen.